Hitombo haingana ny fahaizanao dia manasa anao handefa message amin'ny numéro WhatsApp io dia afaka ampianay anao amin'ity Black Friday ity. Misaotra betsaka tompoko. Mirary soa antsika rehetra. Daholo. Mirary soa antsika rehetra indray amin'ity Black Friday ity. Androany dia misy lesona slap izay nangatahantsika marobe tao anatin'ny MP sy tany amin'ny cours en ligne. Misy torohevitra vitsivitsy zaraiko aminao eto. Fa mialohan'izay dia partageo ny vidéo ntsika, likeo dia s'abonneo. Ny slap dia miankina amin'ny lesona sy position ny tanana ankavanana sy ankavia. Izay no ianarantsika amin'ny slap. Izany zavatra nataoko izany izao vita tendrena tsotra izao izany atao hoe. Dimy fotsiny avadikitsika slap. Mikapoka ny ankihibe dia misikotra ny index. Ohatra izao. Dia ato mila mahay an'ilay hammer-on tsika sy lesona. Izany izao arpège. Arpège majeur, arpège mineur. Dia iny no lalaovintsika. Averiko a. Izany hoe le batterie no enjehina, le style an'le batterie, le kesika le do ta ohatr'izay. Intervalle tierce eto. Ohatra zay. Misy ghost note. Pa pa pa. Manelanelana an'le note tendrena sy note tsy tendrena. Dia asiana an'izay. Hatreo ny vidéo-ntsika. Tianao hoe assistena isan'andro aho, omena exercice matetitetika hitombo haingana ny fahaizanao dia manasa anao handefa message amin'ny numéro WhatsApp io dia afaka ampianay anao amin'ity Black Friday ity. Misaotra betsaka tompoko. Mirary soa antsika rehetra.